Zay no tao Moramanga fa raha ny amin'ny faritrinena Bekosa indray dia notokana ny praiministra Omaly ny birao paritry ny fanabeazam-pirenena tao amin'ny faritry Menabe tao ity sampana raha ity izay nanofa birao hatrany nandritry ny taona maro izay nisiny taorinan'izay fitokana fotoafitrasa izay dia nirosy tamin'ny fanolorana kidy skolera ho an'ireo mpianatra ny fitondram-panjakana ka ny praiministra no nisolotena ny fitondram-panjakana tao anatin'izay tahaka ireo faritra hafa dia tsy adin'ny fanjakana ihany koa ny mitondra fampivoarana ho an'ity faritra ity tetikasa iarahana miasa amin'ny vondrona eropeanina ny fanamboarana ny lalana mampitohy any Morondava sy Bekopaka izay mirefy hatrany amin'ny 570 kilometatra any ankoatr'izay amin'ny mahafaritra mbola marefo any Menabe anisan'ny fanolorana fampitaovana entana hiatrehana ny loza voajanahary mitentina hatrany amin'ny 30 tapitrisa dolara izany fanampiana izany ary ho an'ny faritra 20 ity vola ity.